Ny 19 janoary, Joseph Ramanakamonjy. Mpanao hosodoko nanana ny lazany tamin'ny fotoan'andro ny ray Joseph Ramanakamonjy tany amin'ny taona 1878 sy arivo no nahaterahany tao Antananarivo. Stéphane Rabotovao sy Ratrena no isan'ireo amin'ny kolokolo sy nampianatra ny Joseph Ramanakamonjy ny fanaovana sary hosodoko. Teo amin'ny fahaenina taona no nanomboka nanao sary hosodoko ity olo malaza iray ity, Ange Supoho, mpanao hosodoko frantsay no isan'ireo namolavola azy. Izy io no nampianatra maimaimpoana ny momba ny sary sy ny hosodoko ka isan'ireo nianatra tao i Joseph Ramanakamonjy. Ny taona 1877 sy arivo no nahazo ny marim-pankasitrahana nandritra ny Salon de Madagascar. Nisy olo-tenan'ny Madagasikara tamin'ilay fampisehoana mivelatra natao tany Paris ny taona 1877 sy arivo. Tamin'izany fotoana izany no nanararaotany mianatra tao amin'ny École des Beaux-Arts. Tsy nitsahatra nandray anjara tamin'ireo fampisehoana mivelatra samihafa ity mpanakanto iray ity toy ny tao amin'ny nosy La Réunion sy ny nosy Maurice ny taona 1877 sy arivo. Tany Paris ny taona 1557 sy arivo. Noho ireo zava-bitany teo amin'ny sehatrin'ny sary hosodoko dia manana ny mariboninahitra Officier de la Région d'Honneur avy amin'ny fitondrana frantsay izy ary ny Officier de l'Ordre National Malgache, Officier d'Académie, Chevalier des Arts et des Lettres. Enina ambin'ny folo janoary, 1877 sy arivo, fanaovan-tsinia ny fanampiana ara-bolana ataon'ny frantsay ho fampandrosoana ny toekarena sy ny sosialy eto Madagasikara, ny tale jeneralin'ny governemanta kolonely Roland Rabetafika no nisolo tena ny fitondrana malagasy.